Vaovao maraina eto amin'ny radio antsiva isaka ny amin'ny fito ora sy fefany ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Besoin d'infos, un Civ Radio. Fitonany fampalalamba voatopoko lasy topoko vavy arosonao ireo lohateny senazo fankasitrahana avy amin'ny filo andrajoelina ny ankoahy lasy vavy izay niatrika ny afro basket U18 farany teo hisitraka fanampiana rabola isambolana ireo mpilalao ankoahy izay hiatrika ny fiadiana amboatra maneratany amin'ny basket U19. Manodidina ny telo tapitrisa eo kosa ny malagasy tsy mbola manana sora-pahaterahana ny sy ny karapanondrom-pirenena nankatoavy ny filan-kevitry ny ministra ny fanombohan'ny fikarakarana ny fanatanterahana izay fanorata-pahaterahana fahobe ho an'ireo tsy afaka ny sitraka izany. Tafapetraka kosa ny fitoriana nataon'ny fianakaviana ilay miaramila zaza vao nanatrika fiofanana tao amin'ny centre de formation militaire tao Tsaralamaka izay namony endry nisy nanatitra teny amin'ny hôpitaly miaramila ny fiandohan'ny volana aogositra lasa teo. Alakamisy dimy amby roapolo ny volana aogositra roa amby roapolo amby roa arivo miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana naraka ny fampalalam-baovao hatra amin'ny farany. Tojo Randriarimalala no mikirakira ny lafiny teknika ka tsy Randriarindrina kosa no manosotra ny vaovao amin'ny ity marana ity. Anovantsika ny fampalalam-baovao avy hatrany dia noraisin'ny filoha Andry Rajoelina teny amin'ny lapan'ny avoloha ary nomena fankasitrahana prime ary azo vola isambolana izay karazana borsa ho fanampiana amin'ny fanomanana ny fiatrehana ny mondial U19 izay atao Hongrie ny ankoahy sokajy lahy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dingalahy lehibe ary fandresena no anjikana ireny vokatra izay azony ankoahy tamin'ny lalao afrobasket ireny ary ny mbola hiatrehany ankoahy lahy ihany koa ny lalao maneran-tany. Nampanantena ny filoha fa isy ihany koa ny fanampiana ara-pitaovana sy ny fikarakarana rehetra an'ireo mpilalao indrindra fa nisy fandamina ireo fampivondronana samihafa ho fanomanana ny lalao avy. Toy izao ny ampahany tamin'ny fandraisam-pitenena ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra izay fandraisana nisy ankoahy lahy sy vavy sy ny avy amin'ny federasiona malagasy ny basket izay. Ny fikarakarana eo ny federation izay mianareo, eo ny ministère izay mianareo. Fahefarehako isaka ny mandray mpilalao ohatra zao dia tsy vao zao vao nare an'izay. Dia teo ano manapa-kevitra hoe zao zany no ataontsika zavatra voalohany aloha. Dia fanteneniko anareo hoe tsy ekinany fitondram-panjakana fa za manokana tratratsika zao fa mino fa nareo amin'ny matanora anareo mety afaka heritaona heritaona sytapany gobita dia ame fanomezana le hoe Académie Nationale des Sports zay zany no ataontsika afaka anaovanareo groupement io mandava-taona ao ny petraka ny mpilalao rehetrarehetra zay zany no ataontsika ary ao zany a misy kiné ao ny misy nutritionniste zany nefa tokony natao teto hatramin'izay fa tsy ampy zay. Donc zao tsika tsy maintsy mijery inona ary ny zavatra tokony ho atao. Ny zavatra ho atao zany amin'ny fanomanana ny jeu des îles dia ametraka ividy mihitsy sika ametraka deja zany a bus zay hitondra anareo a any amin'ny toerana trinareo tsy mihiny tsekeko tsony ary zany teneniko hoe ho an'ny nareo mpilalao kapitaine omeko ny kapitaina ny telefôninako dia tsy ekeko tsony zany zay raha mbola misy matory amin'ny taninareo dia mandefasa message amiko fa ho karakaraintsika.
tianareo amin'ny toerana sazanareo no tokony mipetraka. Ray zany zay. Donc ny voalohany zany a dia ho jerevana ny fomba anaovanareo regroupement amin'ny tokony ho izy. Manaraka amin'ny fenitra, tokony any amin'ny toerana tsara ianareo no mipetraka sy anao ny regroupement ho jerevantsika zany miaraka amin'ny fédération ny ahafahanareo a manao an'izay regroupement araka ny tokony ho izy zay. Zay zany ny voalohany. Ho anareo a nanome toky amin'izay fanohanana ny ekipa pirenena izay nisy filoha Andry Rajoelina tanjona ny mba hahafahana mibata fandresena amin'ny lalao izay hotanterahana manaraka ho iatrany nisy lahateny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Ny ramatotale manomboka androany dia ho raisina fikarakarana anareo rehetra zay ary indrindra indrindra hatramin'izay nareo a dia tsy misy fanampiana mihitsy manomboka zao dia ataonay borse ianareo zany isam-bolana manananeo an'izany fifaninanana izany tsy kaboty intsony ianareo fa eto izay a fianareo a anary anareo a ary indrindra tsy maintsy mahazo ny fandresentsika izao fotoany izao a no irina ihany koa izay a ankasitahana nanao a mpilalao ka andohana an'izay resaka nyresaky teo zay le hoe fanampiana karazana bourse omena anareo ao nya ny resaka ara-tsakafo ihany koa satria mila nutritionniste ianareo manaraka ny sakafo zay tokony hohaninareo na proteina na vitamine tokony anaraka anareo rehetrarehetra dia atombontsika androany fakasitrahana nyezaka zay vitanareo a dia misy prime izay a hozaraintsika rasitsika so fakasitrahana. Zava-dehibe ny fanohana nisy fanatanjahantena tsy nisy basket ihany fa abetsaka ireo taranja izay nahazoana vokatra tsara ho iatrany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Tamin'ny resaka baolina lavalava na rugby isika dia nametraka ny fanamby andaontsika ametraka stade vaovao dia nametraka ny stade makitsika tao anatin'ny herim-bolana ny nanaovana an'izany stade ny maki zany. Rehefa nanao ny fety nasionaly tsika tamin'ny 2019 nafinaritra be ny fety nypankalazana ny fety pirenena ny verena ny fahaleovantena fa saingy indrisy fa rehefa mirava be olona be loatra ny olona niditra tao amin'ny kianjany mahamasina dia maro no namony ainy dia iaho hoe tsy tiako intsony isy olona amony ainy iditra ao anatin'ny kianjany mahamasina zany. Ankehitriny dia tafiakatra tsika tamin'ny carte de finale tamin'ny kanina resinao tsika tamin'izany baolina kitro zany toy iaho hoe ho amboarytsika ary nametraka ny kianjany bariatsika anisan'ny kianja zay anisan'ny tsara indrindra ty afrika ihany koa io kianjany baria io zany teneniko hoe si tu ne comprends pas maintenant tu comprendras un peu plus tard ary diso ny teny hoe tsy ilaina ny kianja diso ny teny hoe tsy ilaina ny kianja diso ny teny hoe tsy ilaina ny kianja ilaina ny kianja ny oramasa ary ny olona rehefa tonga aty ny bena tonga aty ny kanina dia miteny hoe félicitation satria zavatra lehibe zao zavatra anananareo zao tsy mila tsika fa mitraka mitraky tsika manana fidavitrasa mitraky tsika manana équipe nationale ary tsy mitanofika toy ny Madagasikara fa afaka mandray a ndreo lalao rehetra rehefa nandray ny judo teto a dia anteny ny judo hoe monsieur le président tsy manana dojo national izahay teonao ihany a dia manana mentormarika hoe daninareo mankany mahamasina amena dojo national zay ny zavatra nataotsika miteny ihany koa ny artelophilie zay a mpibata fonjambi tsy manana kianja zany dia tsy ilaina ndre zany ny kianja ilaina ny kianja tompoko a ilaina ny fodravitrasa omeny sy atao a anampihinanareo. Tompon-daka alefitra i Madagasikara teo amin'ny sokajy U18 azazalay nandritra izay lalao afrobasket izay sambandriano ny atrika ny lalao famaranana amin'ny kanina championnat d'afrika de nation ny vokatra ihany koa dia ny fandraisana anjara amin'ny fiadiana ny amboara eratandry izay hotanterahana manomboka ny 2020 ny volana jona 2020 any Hongria hoisanisy avy amin'nyisy federasiona malagasy ny basket bola andriamatoa jimy randriamandimby izay
ampandrindra akabeny ny ekipa pirenena malagasy ary ny solotena ny federation nandritra izany fionana sy fandraisany filoham-pirenena azy ireo teny amin'ny lapany avolo izay nandritra ny lanonana dia natolotry ny ankoaisy ho fanomezam-boninahitra ny filoham-pirenena Andrajoelina ny medaly volafotsy izay azon'izy ireo nandritra ny afrobasket sy ny medaly volamena izay fankasitrahana avy amin'ny federation iraisa pirenena ny basketball na ny FIBA raha natao izao azy amin'izay vaovao ny fanatanjahantena izay hatrany manodidina ny telonjato tapitrisa ariary ny vola ilaina amin'ny fandehana ny maki ekipa pirenena malagasy kajy vehivavy hiatrika ny fiadiana ny amboara eran-tany amin'ny taranja rugby lalaovin'ny olona fito izay atao any Afrika Atsimo ny volana septambra izao raha ny nambara ny filohan'ny federasiona malagasy ny rugby efa vonatanteraka ireo mpilalao ny maki hiatrika izany ary mbola manao antsoa avo ihany koa nefa ny federation mba anampy azy ireo andriamatoa Marcel Joseph Rakotomalala filohan'ny federation malagasy ny rugby no miresaka momba izay fandraisam-peo ny faly ajaniana tena raha ohatra ka ny déplacement fotsiny zany a ny budget zany eo amin'ny 300 million d'ariary angamba raha tsy diso ako eo eo zany mbola tsy ampy mbola tsy ampy zany mbola tsisy mihitsy fa tsy hoe mbola tsy ampy mbola milan'izay zay zany a ny volany fandehanana zay zany fa ny fa ny zavatra tiako mariana amintsika ane de izao hoe na ny fandehanan'le o ankizy ireo nandeha nanao an'io tsy tonga amin'ny toerana hoe andehanao coupe du monde iny hoe le raha tsy nanao champion d'afrika sy eliminatoiren'ny coupe du monde tany tunisie na ny vola nandehanan'ireo tami'izany ara mbola tsisy amborsea tami'izao ny fournisseur efa mitako ny vola sy ny anina rehetrarehetra zany ny problème zany ary io miteny mihitsy hoe manaova audite fa afaka mandeha na mijery ny contenat any amin'ny bve fotsiny izy fefa intelo zay ny découverana 50 million d'ariary plafond zay plafond eo ary tena izay tena mbola anisan'ny tena hoe isorako ny société générale zany sy tena nanoana nay foana tamin'izao a ary tena mitady solution foana amin'izay problème financier ny malagasy rugby momba ny olana misy amin'izao fotoana amin'ny fifidianana ny filohan'ny ligue sy ny section dia nilaza ny filohan'ny federation malagasy ny rugby fa tsy mitsabaka amin'ny fifidianana ny federation fa kosa tsy maintsy misy ny solotena manatrika ny fifidianana ankoatran'ireo mpikarakara ny fifidianana tsy marina araka izany ny fanaparitahana vaovao fa mitsabaka sy manakorotana ny fifidianana ny federation hoiatrany fanazavana bea misy solotena zany zay tsy maintsy manatrika an'io an'io a ary zay mihitsy moa le izy hoe misy ny seni fa raha oa misy ny seni a
fa misy koa afaka misy représentant ny fédération amin'izay fifidianana mandeha mba hoe misotra tsara ny ihany ary zay ny anao ataoko hoe jereo tsara le jereo tsara zany a ny texte zany ny lalam-pifidianana zay vao miteniteny fonotran'zany ahoana moa daisiko ohatra ny tany mazanga zay ny tenako misolotena ny fédération nanatika an'le izy tany andeha ny fifidianana home bron directeur ny jeunesse sport tonga de avela hiditra le olona zay tsy milaza fa président anakileb nefany a tsisy afa-tsy président anakileb anakiray tamin'le olonreo fa olona anana zany hoe entina anany efa misimihitsy taratasy avy any amin'ny international zay a nalefanay any amin'ny ministre satria amin'ny anaraministre le izy fa nanaovanay kopia any amin'ny comité olympique fa mety faratra amin'ny hoe rugby malagasy mihitsy voasazy a fa tsy hoe zareo rery any fa ny fepetra kosa aloha ny de efa nanday ny malagasy rugby de efa nanday a efa mahafantatra ny daholy a io zavatra hoe de taviny atao io a na ny préfet de police a na ny any amin'ny tribunaly a na ny any amin'ny mo raiky lafina vao hafa kosa dia tafapetraka ny fitoriana ataon'ny fianakaviana ilay miaramila zaza vao izay namony endry anisy nanatitra teny amin'ny hôpitaly miaramila ny fiandohan'ny volana aogostra lasa teo Ratsiahivina dia miaramila zaza vao izay nanaraka fiofanana atao amin'ny centre de formation militaire tao Tsaralamaka ity namony ainy ity tsy mitombona ny filazana fa maty ny aretina vokatry ny atsika izy arany anambara ny fianakaviany satria feno ratra tamin'ny vatana mangatsika tsy anampafantarina ny fianakaviana ihany koa ny taratasy manamarina ny antonsiana faty azy ankoatra ny fitoriana anisy ihany koa ny taratasy izay napetraka izy ireo teny amin'ny fikambanana misahana ny zon'olombelona manoloana ity atranga ity isy ihany koa ny taratasy fitarainana hafa izay ho apetraky ny fianakaviana hoy ny fanazavany solotena ny fianakaviany matsiarana toy izao mbola ray aloha ny fitoroana atreto nalefanay amin'ny brigade gendarmerie na androrany fosy tamin'ny lasinainy teo zahay nametraka anazy efa vita ny ankety mahakasika anahy fa zareo le nitrangany le anona zany sisa ny fitorinay aloha mazava ho azy zay zany sy mahafantatra hoe iza le olona nytorina le nahafaty fa sy maintsy encadrement atao avao nahafaty an'io de ny encadrement simony teratany zany ataonaka agnatin'ny fitoriana sy maintsy misy dingana manaraka satria misy taratasy ny fitoriana avao koa izy fitarainana alefanay amin'ny secrétaire général ny présidence ambosoroatra efa vita le izy fa anaritra anazy fosiny sisa de ny anina koa efa nalefanay koa le fitarainana amin'zareo piarinyzon'olombelo tamin'ny herinandro igny efa tapabolana zay sarisary teny fosiny moko nataoko amin'io a ataotsika hoe misy zaza nampidirina tsekoly ohatra hoe fentaona dimitaona entaona tokony hiditra sekoly eo amin'ny anivon'ny établissement de raha nampidirina agny izy vao rain'ny mpampianatra maty mety mivoaka ao izy maratra zany le faty mivoaka avy eo le zaza niditra sekoly de tsy maintsy ny mpampianatra eo zany directeur eo zany tompony antoka am'izay zavatra zay fa sisy hoe zaza marary ka mety maty ao izy tsy maratsy ny vatana tsy afaka anao fitoriana iahy raha ohatra k'izay izy fedi ohatrany hoe mitovitovy amin'izay koa le izy mitovitovy amin'izay satria anatin'ny prisame igny fotsiny nahafaty anazy raha ohatra ka arety izy mandeha sikelikely le arety marary izy miditra hôpitaly mety zay mahafaty anazy fa ity misy prof zay gnatony nytorianay zany de ny directeur d'instruction mahafantatra iretaby ny olona nanao an'le zavatra satria misy désignation io misy désignation avatia primatira mandehana Tsaralamaka iretaby ny encadrement simonitaire io ihanany zay gnatony nytorianay satria ao amin'ny désignation iza le olona nalefa tena Tsaralamaka tamin'le deux eo
Ny chef karakarana ny hiataratasy samihafa nafana ny karakara ny fitorinana no antondriana tonga ny fahatarana ny fitorinana izany hoe fatapabolana tiorina vao atafapetraka izany fitorinana izany ho hatrany ny fianakaviana ilay miaramila zazavao izay miasa eny amin'ny BSP na ny bataillon de sécurité ny primature ity zazavao izay namony ny ity chatoy izao toy ny fanazavana. Si mpisabo misy ny tenenio satria natakinay moko ny autopsie hoe ataovy ny autopsie alalagna hoe aiza ny autopsie ampelatagnanareo rehefa nataonareo le izy raha sy nataonareo izy ataovy le autopsie alalagna io izao mariny tena nahafaty anty fa ny atsika sy mahafaty an'io ka mety possible zay mety misy maty ny atsika fa sy maratsy any amin'ny école de guerre école navale école ny gendarmerie académie militaire oasirabe io be da be maty misy mpianatsy maty maty ny arety fa sy maty ny vonoina sy azadekevitry zay tena mbola teto aloha juske farany a io moa sy maisa mbola horesahana foana io na mitambazotra na moatra ohatran'izao ataoko zao mikasika ny kiraraha ty raha tsy miboaka marina da tsy maintsy miandry an'izay zahay satria io raha vitana ny gendarmerie alefana amin'ny tribunal any io dia amin'ny tribunal any fagnaraka dia miandry n'le faendrean'le tribunal zany anao an'le tena fitsarana tokoa mikasika ny kiraraha tyka hoe nataran'io fitoriana efa vita ihany le taratasy fa daty miaraka amin'le anina zany sisa na fanateragna anazy nataranazy le taratasy procuration lettre de procuration zany satria sy maintsy mahaza lalagna amin'ny anny mbampatazataza kokoa an'le fitoriana hoe manome lalagna anazy satria mbola eo le reny niteraka anazy any avagnaindrana mbola 42 kilometre miala ny ville avagnaindrana mandeha tongotra zay nataranazy de zay izy vao tonga de naterinay tami'le anina teo tami'lasinainy. Anoizantsika ny fampalalam-baovao dia ny fatrana ny fanadiadiana momba ny siana rendrika ny sambo Francia 2 tany amin'ny ranomasiny Soneran'ny Vongo. Fantatra fa nohon'ny fifamezivezen'ny mpandeha tao anaty sambo no nahatonga izay farendrehan'ny sambo izay ny faran'ny volana janoary teo. Ny mafana tao anaty sambo rehefa niposaka ny masoandro ka nitady toerana hafa ireo mpandeha tao anatiny ankoatrany hoe tsy nisy fahazahoan-dalana iainga ny sambo sady nitondra mpandeha tafahoatra tamin'ny sy tokony ho izy. Manazava ny talia jeneraly ny APMF capitaine de vaisseau Randrianantenena Jean Edmond. Ny resaka enquête de sécurité zany na ny hoe fijerena andreo antonantony na tonga ny loza dia efa vita izy io, izany hoe zany a tany amin'ny volana martra avrily tany hoany a no navitanny enquête de sécurité. Ny zavanisy zany a dia ny hoe tsy de tena le hoe famaroan'ny olona zany a tao anatin'ny sambo a no nahatonga ny loza fa kosa ny fivezivezen'ireo olona reo zany a ka niteraka déplacement de poids tao anatin'ilay sambo a ary a izay zany a no nampisavire an'ilay sambo ny ampy an'le hoe situation météorologika zany tamin'io fotoana io a teo amin'ilay andray an'ilay lalana zany a mianatsimo ny sambo dia niodina zany ny sambo dia nisy fivezivezen'olona tao anatin'le sambo niteraka déplacement de poids ary namplifieny zany a namplifieny ny vagika zany. Izay zany a no ataoko hoe résultat ahita tamin'ny lafiny zany a ara-teknika makasika ny antonantony zany a natonga ny farendrehan'ny sambo. Raha natadidy mantsika de hoe tany amin'ny romaraina tany zany a ny sambo a no niainga avy ao tanambe zany ary taty amin'ny enina taty zany
dia nanomboka niakatra ny hafanana ary satria niposaka ny masoandro de ireo olona zany tao anatin'ilay kal no ny se déplacé satria nisy zany izay hafanana zay de ny se déplacé ka niteraka zany n'ilay déplacement de poids ary miteraka n'ilay antsoina hoe déséquilibre zany teo amin'ny sambo ary natonga azy ny saviré zay fantatra fa 30 no isan'ireo mpandeha 30 no isan'ireo voasambotra sy namidirana amponja momba itsiraray ity anisy ny toromarika ho fanatsarana ny fandehanany sambo zay zany amin'ny akapobeany ny ataoko hoe résultat ny fanadiadiana natao ny ataoko hoe recommandation tao anatin'izay dia voalohany indrindra zany aloha ny fanamafisana ny sensibilisation zany a eo anivon'ny mpampiasa ny fitaterana andranomasina amin'ny akapobeany zany zay zany aloha zavatra anankiray a goavana izay a ny vohitra tao anatin'ilay a fanadiadiana zany io resaka sensibilisation io de makasika indrindra ireo fepetra tsy maintsy fenon'ny sambo eo am-piaingana zany ka voakasika am'izany zany a ny tompontsambo voakasika am'izany ihany koa zany a ny ataoko hoe ny mpanamory a ny sambo anao izy antsika ny fampalalam-baovao ny tatry ny filan-kevitry ny ministra izay notanterahana omaly alarobia 24 ny volana aogostra 2020 nankatoavy ny filan-kevitry ny ministra ny fanomboana amin'ny fomba ofisialy tria ny fikarakarana fanoratam-pahaterahana faobe ho an'ireo olom-pirenena tsy afaka ny sitraka izany tria tany pahaterahana na ny enregistrement rétroactif de naissance sy ny fanomezana karapanondrom-pirenena ho an'ireo feno taona tombanana eo amin'ny telo tapitrisa eoeo ho an'ny olom-pirenena malagasy tsy mbola manana sora apahaterana sy karapanondro pirenena raha ny tarehimarika hita tamin'ny fanisam-bahoaka farandry izay natao ny voalohany volana septambra 2020 izao no anomboany izany ka amin'ny alalan'ny fitaom-pitsarana mitety vohitra na ny audience foraine no anatanterahana izay atarin'ny mpitsara mpamoaka ny didy manana fahefana amin'izany no anatanterahana izany manerana ny nosy araka ny tatitatitry ny filan-kevitry ny ministra nankatoavy ny filan-kevitry ny ministra ihany koa ny fanasana ny filohan'ny repoblikan'i Madagasikara andray anjara amin'ny fionana tapitrisa momba ny fanavaozana sy fampivoarana ny fanabeazana amin'ny ankapobeny manerana izao tontolo izao izay atao any New York États-Unis ny 15, 17 ary 25 septambra 2020 izao mandritra izany fionana tapitrisa izany dia isy ny fanambarana ny déclaration nationale d'engagement de Madagascar mikasika izay fanabeazana izay atao n'andriamatoa filohan'ny repoblikany 25 septambra 2020 tafiditra indrindra ao anaty ny fivoriam-be sy fa 7/10 ny firenena mikambana amin'n'ity taona 2020 ity ankoatra izay sy nankatoavin'ny filan-kevitry ny ministra ihany koa ny fandraisan'ny fanjakana malagasy an-tanana ny fandoavana ny hetra sy ny abatseranana amin'ny fanafarana entana avy any ivelany mikasika ireo fitaovana teknika ho an'ny laboratoara avy amin'ny JZ ampiasaina amin'ny tetikasa fiarovana sy fanarenana ny tany ambolena mba anatsarana ny filaminana ara-tsakafo ireo fitaovana ireo dia atolotra ampiasain'ny vitaliavaparitry ny fambolena sy fiompiana any boendy lafim-baovao hafa kosa dia tsy mitondra fandrosoana sy tombontsoan'i Madagasikara ary tsy mifanaraka amin'ny filana izay misy ny fifandraisana ara-diplomatika amin'ny la Frantsa sy ny tandrefana hoy ny antoko otrikafo
Avtuna amila andrasana fanapakevitra amin'ny fijerena ireo firenena hafa izay afaka iarahana miasa sy mamaly ireo filana misy ny toetra iray iraisam-pirenena izay misy ankehitriny zava-dehibe ny nandraisan'i Madagasikara fepetra tsy hiandanitry amin'iza na amin'iza amin'ny ady izay misy ankehitriny tsy maintsy voatra ny zava-misy ka efa mila mieritreritra ny lalina izorana ny eto Madagasikara hoy Andriamatoa Eliarabe Vahindrika sekretera jeneraly Antoko Otrikafo. Io ilay position any Madagasikara nandray ireo fanapahan-kevitra hoe tsy andany amin'ny atso ny aroa io mety io fa kosa io tsy tokony hijanona fotsiny amin'ilay hoe tsy morona amin'ny atso aroa ianao dia mipetraka manao croise lebra hoe fa metretra izay hoe misy fotoana anankiray zany zao tokony hafahany Madagasikara manao lobina bebe kokoa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria io ne na tiana na tsy tiana nyzao zavatra misy zao a tsy maintsy manery antsika andray fanapaha-kevitra tsy maintsy ihany koa hanova ny fifandraisana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena zany hoe amin'izao a tontolo zao dia anjara ny mpitondra malagasy no mitady ny fomba rehetrarehetra zany hoe miezaka manarina ny fomba fifandraisana tamin'ny lafin'ny diplomasia teo aloha zay ny tantana ny lafrantsa foana fa ny diplomasia ny tokony baiko ny diplomasia malagasy zany amin'izao fotoana izao dia hoe inona no filana eto amin'ny firenena inona no tokony ho tombontsoa antsika ao anatiny izao a contexte notsatria ny fifandraisana iraisa pirenena zany na tiana na tsy tiana tompontsoa zany a dia mila mahay mametraka ny tongotry tsikitsika ao anatin'izao a contexte misy zao satria raha ny zava-misy aloha zany dia fantatra iny hoe manery antsika nytandrefa na nameloka ny rosiana zao zizy zay hoe position tsy tokony ho raisiny mpitondra fanjakana mihitsy zany fa ny zavatra tokony atao dia ny hoe zay koa nefa tsy midika hoe raha ohatra tsika hiala mitandrefana dia tsy ambiky mikipy fotsiny ho any amin'ny tatsinanana na asala amin'izay fa mila mahay mijery ny tombontsoa antsikitsika mila mahay miady ny tombontsoa antsikitsika zay ny sy fanehokevitra izay anetiny sy avy amin'ny sy Antoko Otrikafo araka ny sy ambarany zany sy dia mila fandiniana lalina izay fifandraisana ara-diplomatika izay hitondra amin'ny sy tombontsoa ny sy firenena izay dimy amby roapolo amin'nyzatotsontsika izao ny fandray tamin'ny lafrantsa sur ilay hoa tandrefandreo inona ny vokany miara-mahita tsika zao hoe inona ny vokatra izay zay zany aloha mahita hoe tokony efa ovainy zay la fofandraisantsika amin'ny lafiny diplomasia izay fa efa tsy naomby iny zany satria mbola nitantanana foana angetsika tamin'ny diplomasia antsika zay ataon'ny frantsay sy ny tandrefana dia manaraka tsika fa misoko fotoana izao a zay la avery zay koa nefa ho atsy la fifandraisana resako zany la endrikailay fifandraisana fa tsy miteny hoe tsy tokony ifandray amireo ntsony zay resaka hafa na averiko ihany ady tombontsoa io ka na ifandray amin'izy tsika na ifandray amin'izy tsy maintsy mipetraka foana zay tombontsoa n'ilay tany ifandraisan'izay dia anjarantsika no manitsy n'lay a diplomasia antsika hamaly ny tena filan'ilay firenena aloha fa raha niotrika afa ny anontaninao de ozy zay hoe efa tsy nety in'ilay fiarahana tamin'ny lafrantsa nandritra ny dimy amby roapolo amin'nyzato taona iny sy ny tandrefana mpiaraka amin'ireo satria fantatsika koa nge lafrantsa hoe iza no tena mibaiko azy dia tokony ahitsitsika zany zay ilay a diplomasia antsika izay zany antsika mamarina ny fampalalam-baovao tompoklasy tompokovavy ankasitrahana feny ianao nanaraka izany hatramin'ny farany